fanambarana manoloana ny fanambarana izay nataon'ny solombavam-bahoaka ny Bealanana faritra Sofia mahakasika ny fanosorapotaka ny Sepa-Manosy syndicat ny mpanabe manerana ny nosy sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny Bureau national sy ny mpampianatra mpanabe rehetra mivondrona ao anatin'izany Sepa-Manosy zany dia manao izao fanambarana izao. Nielohinay ny fiampangana miaro lainga izay nataon'ny solombavam-bahoaka io mikasika ny Sepa-Manosy. Ny Sepa-Manosy dia tafiditra ao anatin'ny komite ad hoc izay nambaran'ny solombavam-bahoaka io ary sarotiny mafy amin'ny fanadiovana ny fandraisana mpampianatra FRAM ho mpiasam-panjakana. Sarotiny ihany koa izay amin'ny fampanjakana ny marina sy ny rariny ka ny fanambarana izay natao dia tsy eken'ny Sepa-Manosy satria tsy marina ary tsy mitombona velively. Ny zava-misy dia tsy afaka nanareo fomba mahazatra azy ny mpanao politika ankehitriny hampiditra ny mpiray atoko aminy sy ny namany ary ny havany ka dia avadika fanenjena tsotra izao zany fitakiana zany izay marina ataon'ny syndicat. Manaraka izany ny fisian'ny fitarainana valonjato eo namantana aty amin'ny Bureau nasionaly dia marika hanambarana ny toky apetrak'ireo mpampianatra amin'ity syndicat ity ary ihany koa mampibaribary fa mangarahara ny fandraisana mpampianatra ho mpiasam-panjakana eo anivon'ny ministera. Mampalahelo ny toe-javatra mitrangatra satria solombavam-bahoaka mpanao lalàna izay azo lazaina fa tompo lalam-panorenana no manao antso handravana syndicat izay ny lalam-panorenana nefa no manome lalana hijoron'ny syndicat sy hanaovany asa. Noho izany tokony hiverina hianatra sy handinika ny lalàna zany solombavam-bahoaka zany mba tsy hanalana baraka fikambanana sy ny ministera tahaka an'izao. Ny olany raha matao solombavam-bahoaka sy ny mpampianatra ny toerana dia iangavianay mba tsy ampidirina ao anatin'izany ny ministera sy ny Bureau nasionaly fa maharay aman-dreny azy dia ho vahany any toerana eo ihany koa amin'ny mampanolotsay mpampianarana azy amin'ny maha-conseillera pédagogique azy. Mahakasika ny subvention ny mpampianatra FRAM raha tsy misy ny vahaolana amin'ny herinandro ity dia nanapa-kevitra ny mpampianatra sy ny FRAM rehetra fa hanatsahatra ny lakre manomboka latsinainy ary iarahana amin'ny efa-piasa raikitra izany. Farany efa any amin'ny ambaratonga-pahefana ny fitakian'ny mpanabe ho fanatsarana ny fiainany. Koa miantso ny solombavam-bahoaka tsy mba zaza izay ny biaziny mpanabe zahay ka mahatsiaro ny andraikiny mba hijery izany tolo-kevitra izany. Masina ny tanindrazana rehefa masina ny fanabeazana ka omena asina ny mpanabe.